Misosa mafy loatra no relafy mba mahatsapan'izany. Rehefa miha-mitombo ny taona, tena mafy koa ny atetrehana. Tsy haiko hoe lavy torak'izany arak'izany. Bebetsaka ny antsorohana sy ny adidy manandraikitra. Tsy natao hipetrapetraka fa mitady lahy, de miketrika ady directra. Viola miasa tanatina festa. Rehefa valabalaka iny de mitamberinareo tsiaro. Somary lasalasa tsaina, mitsotsotra parafary, maka aina rana mozika malefaka retro kely any afary. Ohatran'ny voamaly teo atokotana, lalao fotaka teteto io atsanony. Jerenge no tontolo kely misy nambony ambany, efa matahotra ampandrony. Tam'izany mbola primaire ty tsy hitahita akory avy eo kilasy teo septième, mananala fanadinana ty afaka CP1. Niakatrany secondaire, mila manao table fa efa mpianatry ny sega. Teo nanomboka sahirana âge de puberté, nanandrakandrana ny fanaony lehibe no natsapana fa ny fiainana tsy kilalao fa lala be. On prend notre envol, la liberté, notre seul protocole. Avec les frères, on change la donne. 2 fois 10 ans, le futur nous sonne. 2 fois 10 ans, on prend notre envol. La liberté, notre seul protocole. Avec les frères, on change la donne. 2 fois 10 ans, le futur nous sonne. Yeah. Nanomboka ny ngeza telise ndray ny tantara bikopy ho an'ny soltany mpianatra LDP sy ny akama tsy mifanary, misary adala, mifanala keky, mifatrany hatrany hatrany amparany any a. Tanora tonga saina makafiny atanorana, manomana ny apitsy fa mamay le fahantrana. Mila mahavaly babena koa ny papa sy mama, satria zava-poana ihany tsisy andreo ny fasasana. Ny matotra fitsiry teny fantoko ny fena na makafakateny, mila mailo safarina ny sitrana ny fery nanjary fasahina fanirina ho tafita mba ho lebana ny aorina. 40 talohan'ny lehilahy baka teo mitaitra ny ainga anaty teny lona anaty rap, namokako ny alahelo, ny atezerana tsy tanty. Afaka manoboky nefa tsy ilaina zany, tsy mifoana, tsy mifezaka, de miezaka ho fitaratra modely ho an'ireo sandry 2 aotra. 2 fois 10 ans, on prend notre envol. La liberté, notre seul protocole. Avec les frères, on change la donne. 2 fois 10 ans, le futur nous sonne. 2 fois 10 ans, on prend notre envol. La liberté, notre seul protocole. Avec les frères, on change la donne. 2 fois 10 ans, le futur nous sonne. Yeah. Afaka paka mangotraka ny concours, safidy parcours, enjikenjika etsy rotoroto be ny tontolo, sahirakirana nefa tsy maintsy mila vola, de lefa tafitana kay tsy vita moramora. Miditra université, ny fotelany tena mafy rehefa riva, tsisy be taxe, mandeha ny melena, mandeha tongotra, de miafa paribe Ambatolampy a. Akombokeo ny fainko miantona iverina amizay a, aneo ny faha-20 taona lesy, de mba matotra amizay etoizonezaka aza miandry anitsaniza fa fitina lafiny olo mandondona ambarafarany ny sehatry ny asa, mivoaka mifofo marainy hitady vola, de tsy kivy amina sakana na mafy asa iretana ny vavaka ny opinga Andriamanitra mpitatana ny nofoko rehetra angatahako tanteraka ho tratrako ny vina ao anatin'ny 20 taona ho avy sy manaraka ambiny mba tsy ho sasatra ho lava andro iainana ho sambatra. On prend notre envol, la liberté, notre seul protocole. Avec les frères, on change la donne. 2 fois 10 ans, le futur nous sonne. 2 fois 10 ans, on prend notre envol. La liberté, notre seul protocole. Avec les frères, on change la donne. 2 fois 10 ans, le futur nous sonne.